Vavy manolotra ny arahaba ho antsika rehetra izay mpanaraka ny fandarana bet 261 tenako amin'ity alakamisy ariva ity. Anio isika no anatanteraka ny fisarihana andiany fa 750 ny loto bet hatreto mbola tsisy nahita misy ny isa 10 ary ny totsina mendantsika ho amin'ity anio ity dia ny 93 millions 345 458 ariary. Maveriko tonona aminao kosa ary mbaly ny fisarihana ny loto bet maly raha toenao ka sy naraka tamin'izany dia misy numéro 10 16 27 30 ary ny 34. Tiako mampafantatra antsika rehetra ny atokantrano fa isaky ny talata farany volana dia misy ny loto du patrimoine eto amin'ny bet 261 izany hoe fiarah-miasa ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ary ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotra ho fanatsarana ny vakoka malagasy. Azadino ary amin'ny talata farany volana ho avy izao izany hoe amin'ny fahadimy amby roapolo volana febroary dia anatanteraka ny loto du patrimoine isika ary ho fanomezana fahafahapotsika koa amin'ny fotoana io dia zato tapitrisa ariary be izao no zaraina ho an'ireo mahita ny isa 10 ary raha toa ka tsisy mahita ny isa 10 dia ho zaraina ho an'ireo mahita ny isa 4 ny zato tapitrisa ariary. Tsy anjelentsony antsika fa hitra ho amin'ny tapany voalohany kosa dia ny PMU bet belohany idirantsika ho amin'ny spapary aloha dia ho atolotra anao ny varniazakazazovaliny omaly. Par Mordandis qui vient maintenant à son extérieur. Hatim le numéro 2 qui de bout en bout va s'imposer. Golden Rush est deuxième, Moon Olstek est troisième. La quatrième place pour le 8, Airfield Beauty. Mahazo sambatra ery. Rehefa avy nalalaka ny Varniazakazazovaly maly antsika dia ho atolotra anao ny Spapaniazakazazovaly dia ho azonao lovina ho amin'ny Rapiso Zuma ao Paris-Vincennes misy tino tanterahina près de Saint-Pierre-la-Cour no idina amin'izany course atelier 2100 mètres olona lovintsika ao amin'ny réunion 1 course 1 ary 16 partants. Hozerentsika ary ny base dia misy ny numéro 6 pour Odachko, ny 2 kosa Jean-Charles Pichon. Raha ny belle chance antsika indray dia misy numéro 8 François Lacadec, 16 Alexandra Privard ary ny 3 Bjorn Goop. Ny outsiders antsika dia numéro 5 Christian Bichon, 9 Benjamin Rochard ary ny 7 Eric Raffin. Ny délaissé antsika dia ahitanao numéro 1 Bernard Piton, 15 Tony Lebelé ary ny 4 Jean-Philippe Monclin. Ny favori antsika ho amin'ny Rapiso dia numéro 12 Jean-Michel Bazir, 6 Jean-Philippe Bor ary ny 2 Jean-Charles Pichon. Ary raha ny kodikoran-dray no jerena dia misy numéro 10 Franck Nivard. Ary raha ny ketriketrika ho atolotra ho anao any atokantrano any dia numéro 2 12 6 3 ary ny 10. Dia mbola falatrany ihany koa izay ny araban'ilay olona nazy ny 152 millions d'ariary tamin'ny nilalao tamin'ny Quinte Plus ny PMU bet nazy ny ordre Quinte tamin'ny omaly. Izay avy ato amin'ny bet 261 ihany koa dia faly ny araban'ilay olona nazy ny 12 millions d'ariary izay nilalao tamin'ny PMU bet tamin'ny alahady lasa teo. Maroiako moa fa tamin'ny alahady lasa teo dia nisy ny dimanche magnifique hatrany miaraka amin'ny PMU bet ho arahantsika ary aloha ny resadresaka sy ny fihetsem-po ny arahana tamin'izay olona izay. Opérateur online miasako tamin'ny tapakila 4 ariary teny Tanjombato zany no nilalao an'ilay ticket. Fihetsem-po moa ve azo lazaina fihetsem-po tsombotratra izy fitenena faly dia faly tokoa ny tena nahazo izao volela volo izao ary fisaotra tsombotratra no menany PMU bet manokana amin'ny izao karazana kilalao izao sy azahoana afaliana moa afahana manova zavatra be dia be amin'ny fiainana. Misaotra betsaka ho anareo ary misaotra an'Andriamanitra eto ambony. Milalao ve tsy maintsy mazoto satria mahafinaritra ilay milalao surtout hoe mba misy opportunité ohatr'izao ahafahana mafita zavatra sy ngeza be. Vinavina aloha zany dia nanangana trano aloha. Zay aloha zany vinavina tetikasa hoe ho ataonay zany zay efa tapaka ny rehetrarehetra atao dia efa zay zany aloha ny lalana vola aloha dia ny ambiny dia falinao an-trano
sy ny rehetrarehetra afatra kelohan'ireo namana mpilalao masotomy lalao zalahy ary izy tsy nofinofy fa tena izy ho an'izay mbola tsy mino za vavolombelona fa nahazo ary manintana anareo mba hilalao sotra petsaka anareo Safisha hoaminy tapany faharoa kosa isika izay anolorana anao ny Sportybet na ihany koa anolorana anao an'ireo sombina match izay ho azonao lovina ho amin'ny rapiso alako ny lazaiko hoe sombiny faratsoa ianao ka te halala bebe kokoa na ihany koa te afantatra momba an'ireo match dia afaka manatona mivantana ireny toeram-pilalaovana Bet 261 ireny na ihany koa efa azonao atao tsara mitsidika ny page Facebook ny Sportybet efa azonao atao ihany koa ny milalao en ligne ny Sportybet ny PMU Bet ny Virtual Bet ny www.bet261.mg efa mifanomezana fahafapoantsika dia nosokafana ny site web ny Bet 261 itratsika ilalao pari multiple attaque ny mazatra amin'ny lelavola Real Ariary ho amin'ny voalohany ary nozerentsika amin'ny foot misy any Barnsley fandona amin'ny Middlesbrough etsika dia isafidy any Barnsley faharoa manaraka azy kosa misy any Brentford ifandona amin'ny Blackburn Rovers etsika dia akany Brentford Homfatelo ary misy any Stoke City fandona amin'ny Cardiff etsika dia akany Stoke City ary ao amin'ny farany kosa misy any Wigan Athletic ifandona amin'ny Millwall FC etsika dia akany Millwall FC rehefa nafampitombona ary ny cote-n'ireo rehetr'ireo dia nanome 16,13 zany hoe raha marina tsisy diso eto ny safiditsika dia mandray lelavola 163,300 ariary isika sambatra izy mahazo sambatra ery tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany fandarana ary isika izay anolorana anao ny Lotobet na ihany koa anarahantsika ny fisarihana andiany fa 7,50 ny Lotobet ny totona miarantsika ho amin'ny ity androany ity azy ny 93,345,458 ariary sy andrelitsony atsika fa hitra ho amin'ny fisarihana izay mazava ho azy mangarara tanteraka eo ambany fanarahamasony police de jeu sy mipanatrika rehetra ety amin'ny casino Fimarony Antaninarenina Indoary Ny voasarika voalohany ary tsy hanlarana fahadimy amin'ny telopolo na numéro 35. Ny voasarika faharoa manaraka azy kosa tsy hanlarana fahafito na numéro 7. Ny voasarika fahatelo ary tsy hanlarana faraka amin'ny roapolo na numéro 21. Ny voasarika fahaefatra kosa tsy hanlarana fahaenina ambin'ny folo na numéro 16. Ary ny voasarika fahadimy sady farany kosa tsy hanlarana fahatelo amby telopolo na numéro 33 ho averiko tonona aminao ary mban'ny fisarihany numéro 35 7 21 16 ary ny 33 raha hitanao ary ny isa roa dia nahazo ny lelavola 4,000 ariary ianao raha hitanao kosa ny isa telo amin'ireo dia mahazo ny lelavola
valo arivo sy roa alina ariary raha hitanao ny isa efatra dia azonao ny lela vola fito hetsy ariary ary raha hitanao kosa ny isa dimy dia mizara ho anao ny 93 millions 345 458 ariary dia indriary no namarina ny fandarantsika tamin'ity androany ity ankasitrahana fenanao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany azadiny ny fotoanantsika ho amin'ny rahapisy toy izao indray tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Lotobet manolotra ny loto du patrimoine ny tombo rehetra azo amin'ny fisarena dia atolotra ministère ny serasera sy ny kolotsaina atao hanatsarana sy hanarenana ny vakoka malagasy aza dinona ary ny talata 10 febroary ho avy zao raha toa tsy misy mahita alohan'ny fotoana voatondra ny tontona dia ho lasa 100 tapitrisa ariary be zao no zaraina farafahakeliny raha toa ka tsy misy mahita ny isa 10 dia ho zaraina avy hatrany ho an'ireo zay mahita efatra bet 261 mahazo sambatrery